Salama tsika rehetra ny tokantrano dia misaotra anao mbola misafidy hatrany ny fahitalavitra ny televiziona malagasy. Fandaharana lakozia miaraka aminao androany dia asaina sady ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Fa androany ny fandaharana lakozia dia somary hoe nisafidy manokana hoe resaka crudité na fanokafam-bavony no entinay androany satria maromaro ihany ny zava-tsoa entin'io crudité io dia izay no arahintsika avy hatrany. Salamy dia faly miarabanareo manaraka amin'ny fandaharana neny. Zavatra ataontsika androany dia crudité. Dia reto ary avy ny zavatra ilaina: chou rouge, dia concombre, carotte, kotomila sy tongolo maitso, oignon, voatabia, tongolo gasy, menaka, vinaigre, siramamy kely ary sira. Efa voadisy voakarakara izy reto dia hikarakara azy ary tsika. Raha ikika karoty amin'ny tirapitianareo dia aza atsangana ohatr'izao fa tsy valany ohatr'izao dia manome lavalava. Vita izay ny karoty dia hanao ny laisoa indray tsika. Hitetika ny laisoa indray tsika izao atao manify arak'izay azahoanao azy. Hiditra amin'ny fitetehana concombre indray tsika izao tetehana manify tsara. Io arakaraka ny itiavanao azy izay bikany hoe inona ny mahafinaritra anao. Raha ohatra ka antitra ny vonina concombre anao ka ataonao boribory ilay izy dia mitetika ianao dia raha misy voniny dia misikotra kely mba tsy ho potika ny sisin'ilay concombre, mba hanome bika boribory tsara moa izany ny concombre anao Ny anahy zao io tsy antitra dia mbola tsy sokiriko. Zao zao ilay sikotra kely araka ilay teniko taminareo, raha misy antitra kely ilay voniny dia sokiro, dia sikotra kely ako dia mitetika indray. Dia tsy hoako amin'ny ilany eto ilay vonina concombre antitra dia mitetika indray. Hitetika ny tongolo maitso sy ny kotomila tsika izao mba hampilamina tsara azy dia inona ataonao eo ampovoany, didianao indray mpandeha eo ampovoany izy dia ahonanao hikambana tsara dia somary ahitsinao amin'ny antsy, tsindrianao tsara ny tananao dia hanomboka tsara ianao izay hitetika azy dia voatetika ao tsara izy amin'izay tsy mikorotana. Hitetika ny voatabia indray tsika ngeza loatra ny voatabia ako dia ny zaraiko roa fa azonareo atao boribory raha voatabia kelikely dia arakaraka izay itiavanao azy ny hitetehanao, fa ny anahy zao ny itiavako azy dia ataoko an'izao. Hiditra amin'ny fanaovana ny saosintsika izao dia hanao vinaigrette izany. Ny anahy ho mixeko dia raha hanao vinaigre nareo raha hanao vinaigrette nareo dia ohatr'izao toy izao no tsara hanaovana azy. Raha mampiasa nareo vinaigre iray sotro dia menaka izany tokony in-telo sotro. Mampiasa izany izao ny anahy vinaigre in-droa sotro dia menaka in-enina sotro. Izay ny vinaigre, izay ny saosina vinaigrette ataoko in-enina. Vita izy dia ataoko ny tongolo oignon. Dia alefako
tongolo gasy dia asiako siramamy kely tokony ho eran'ity sotro ity be loatra zay dia alefako ny sira tokony ho sahazazy io arakaraka ny itiavanao sira fa tsy dia mahasalama loatra ny sira fa aza atao be sira zay dia ho mixeko ny anahy somary amboariko kely izy rehefa tsy mahodina ohatr'izay vita izay ny vinaigrette hikarakara azy tsika izao raha sendra mbola misy mivaingambangana ilay tongolonao dia averen'ny mixeur satria tsy dia tiako izy ny anahy ny be vinaigre be dia izay indraindray tsy mahapotika azy anisy saosiny karaoty amin'izay tsika izao arakaraka ny habetsaka ilay karaotinao zany ny anasianao saosy anisy saosiny chou rouge indray tsika izao zadino manandrana an'ilay izy rehefa vitanao saosy teradrano be ny concombre dia lomana sira kely izy rehefa voatetika dia tatavanina aloha ilay ranony alohan'ny anasitsika saosy azy anisy saosy azy tsika izao dia mitatavana ny rano rehefa voatatavako iny ny rano amin'ny pasoara kely iny zany dia zay vao mamerina azy anisy saosy dia anisy saosy azy tsika vita zay crudité antsika androany dia mazotomihinana ary amin'ny manaraka andray velomo ilaina dia ilaina tokoa ny fihinanana resaka crudité moa zany fa mitondra vitamine C eo ihany koa hoe manatsara hoditra moa zany ho antsika vehivavy eo ihany koa ireo olona izay hoe mampiena vatana moa zany tsy ny vehivavy ihany fa eo ihany koa ny lehilahy dia ilaina ny fihinanana ny crudité isan'andro moa zany fa andraindray tsika vehivavy dia hoe miditra salle de sport zany dia hoe hena vetivety kanefa ny fihinanana ny fandanjalanjana ny sakafo hohanina dia anisany manampy bebe da be amin'izay resaka fampihenana vatana izany fa itsika vehivavy moa dia hoe mila résultat vetivety dia izay ny hidirantsika salle de sport dia ilaina zany ny fihinanana ny crudité fa tsy ho lava resaka fa somary avaka kely ny fandaharana androany dia ampianarina indray ianao hoe ahoana ny fomba fandrahoana an'izany nofo kisoa sy anan'izany andao ary
ho an'ny olona rehetra izay hoe maimaika moa zany a inona andro iny a mafilotra dia mafilotra kanefa ny a mora karakaraina fa anaraka ny fampianaran'ny maître Terry avy hatrany ary sika. Yamge impiri volanyini we anao fa alany satria ny nataonao tsirariny iye izy natakalonao inataly kena leny ny aritry satria efa tsisy varany izy ny tefanao nandia efa mialabatsika ndray tonga eto amin'ny fandarana lakozia ny fampiasana ndraty fitaovana ndraty moa zany dia miankina amin'ny sakafo. Ny sakafo ndraindraytsika mihinan-kanina misakafo somary mandranodranoka na misy rony dia amin'izay fotoan'izay zany a le baolina na le assiette creuse na le vilia jobo no ampiasaitsika amin'izay fotoan'izay. Matetika moa izy io satria mafana ny sakafo aroso dia ny tsara indrindra asiana vilia anankiray ao ambaniny miaraka amin'ny servieta mba tsy ho may ianao zany na ihany koa mba hierovana ny tananao mba moramora kokoa afaka mitondra le sakafo ianao dia zay ny antony le asiety fandroany ao ambany ary le servieta moa zany dia mba tsy mora migrisa na ho fiarovana tsy ho vaky sanatria le vilia eo amboniny na le baolina. Ny sakafo kosa rehefa tsy dia misy rony na misy ranondranony fa saosy fotsiny ohatra miaraka aminy dia amin'izay fotoan'izay zany tsika mampiasa lovia le fisaka. Ny eto dia boribory le modely hitatsika fa amin'izao fotoan'izao dia aza adiny fa efa mampiasa karazana lovia ny olombelona, misy ny carré, misy ny rectangle, misy ny loko isan-karazana ihany koa. Tsika moa zany safidy fotsy satria le fotsy zany no eritreretina fa tsy manova ny lokon'le sakafo ao anatiny amin'ny resaka présentation rehefa avy eo. Reto raha misy vilia maromaro eto anoloako eto arakaraky ny habeany no ilasantsika azy. Misy ny lehibe indrindra izay tonga hatrany amin'ny 2.3 cm ny habeany ny savaivony moa zany dia ty assiette ty zany antsoina hoe assiette de présentation na ihany koa hoe assiette gastronomique. Ity vilia ity dia amin'ny mampalehibe azy ary tena lehibe sady mavesatra izy dia natao ampiratiana sakafo le hay fiozy izy tsika. Zay ny tena ampiasana anazy raha hinanan-kanina izy fa ankoatran'izay azo atao fotsiny izy haingon'le latabatra fa amin'ny andavanandro izy zany atao haingon'le latabatra ny tena fampiasana anazy. Dia rehefa mihinan-kanina rehefa tonga le sakafo voalohany dia mialy izy. Zay zany no ilazantsika anazy le hoe assiette de présentation. Ny vilia faharoa indray dia manodidina ny 20 cm eo ny savaivony dia ny antsosika hoe assiette à mets. Inona moa le hoe mets? Le hoe mets dia le atsotsika isan'andro hoe laoka sy vary. Plat principal ihany koa zany afaka hitsotsika azy. Ny assiette à mets indray zany dia nataontsika hihinanana le laoka sy le vary rehefa mandray vahiny any an-trano antsika. Fampatsevana fotsiny moa ny laoka ny tokony ho betsaka kokoa noho ny vary satria ny vary natao ampanarahana an'le laoka ho antsika. Matetika miteny hoe vary sy laoka amin'ny andavanandro moa zany vary sy laoka ihany le izy satria vary ataontsika betsaka fa rehefa mandray vahiny indray tsika dia ny laoka indray no tokony atao betsabetsaka kokoa. Manana vilia karazany fanoterony tsika eto manodidina ny 2 amby 20 ka hatramin'ny 4 amby 20 cm ny savaivony
ity indray zany a dia le assiette ataontsika hoe assiette entremet. Inona moa le hoe entremet? Le entremet indray a dia izay sakafo aroso akoatran'ny laoka sy vary. Zay zany atao hoe entremet. Zay sakafo aroso akoatran'ny me na ny laoka sy vary a, zay zany antsoina hoe entremet. Na masira izy zany hoe entremet salé, na mamy izy entremet sucré, dia ity lovia ity daholo zany dia efa mety aminy a. Reny moa natao alohan'ny sakafo laoka sy ny vary a, na aorianan'ny sakafo a, na aorianan'ny laoka sy ny vary no hihinanana azy a, dia ny entrée zany a sy ny dessert zany a, dia ity karazana lovia ity a no tsara androsoana azy. Kelikely kokoa izy satria natao anokafana vavony a le fanombohana anazy iny zany na le entrée a, dia tsy mila be da be le sakafo a, fa natao anairana le vavony a mba ahafahana misakafo tsara. Ny dessert ihany koa araka ny resako teo a dia alefa atao anatin'ity karazana lovia ity. Ary ny fahatelo a, ny fahaefatra azafady hitantsika eto a, dia ny assiette à pain. Assiette à pain afaka mihinana mofo rehefa solon'ny vary na solon'ny paty ihany koa, dia ilaina ny mofo rehefa misakafo tsika. Dia eto moa zany izy misy an'le hoe assiette à pain individuel mitokana mihitsy, manodidina ny 12 ka hatramin'ny 12 centimetatra ny savaivony. Dia amin'izay fotoan'izay izy zany a, ny olona tsirairay avy a samy manana ny mofo amin'ny mofony eo akaikiny. Dia izay sy izay no fomba fampiasana ny resaka lovia androany, ka dia minitry manantena fa mitondra zava-baovao sy nanampy ny fandaharana dia mirary soa. Amin'ny manaratsika mbola resaka hijanona ao anatin'ny resaka vilia ihany. Na dia tiana aza moa ny araka dia tsy maintsy voatery misaraka, dia ny fotoana ihany koa manapetra raha teo dia mifarana sahady ny fandaharana lakozia. Aza adino ny famerenana ny fandaharana isaky ny alarobia amin'ny 12 ora sasany. Dia misaotra ny eo manety Mahamasina hatrany nanao ny taovolo sy nampiakanjo dia manome fotoana antsika indray amin'ny herinan'io teo izao dia aza misaraka hatrany ny fahitalavitra ny televiziona malagasy. Veloma tompoko.